Ameo rano ankizy troko. Salama antsika iaby iaby. Miandry antsika maromaro za vao hiteny a. Zay vao hiarahaba antsika retraretra. Mila anareo vao hiditra zaho. Za efa manetsika be. Ah, voilà, mila. Tena hita fa hoe liana dia liana ianareo. Faly miarahaba antsika vahoaka malagasy retraretra ny tenako. Araka ny teniko teo, voalohany indrindra aloha dia manaja anareo ray aman-dreny, manaja anareo mpankafy, manaja ihany koa anareo izay tsy mankafy. Ah, ny voalohan-teniko an, dia izao. Manan-dresaka aho ary dia tena manan-dresaka momba anay sy tsy ataoko zoky vavy tsony. Ampy izay ny nanantsoka anao zoky vavy. Ambaranareo eto Facebook eto ny marina androany. Satria misy ny resaka famaofao foana sanandro Black Nadia tonsy mena, Black Nadia tonsy mena, Black Nadia tonsy mena. Misy io re tompoko. Misy. Fa niezaka ny nangina foana hatramin'izay. Arosoko izy ity androany. Mifarana androany ity resaka ity. Mifarana androany ny retraretra. Ho fantatrareo vahoaka malagasy koa androany ny retraretra. Ny raha tiako tsongaina kely aloha alohan'ny hidirako amin'ny teny momba anay mirahavavy. Tence mena. Fa nagnino? Dia itsika roa foana no hilalalala anatin'ny réseaux sociaux. Manam-potoana hananginana, manam-potoana hiresahana. Mamerina ny fiarahabana indray mandeha aho. Ialana tsiny ary ifonana raha manafintohina ny sasany. Ny teny izay ho ataoko eto fa ataoko angamba tsy ianareo mpanaraka no resahana eto fa na zany na tsy zany an, ianareo no fototry ny fiainanay. Ambaranareo ny marina anatin'ny 12 taona nihiran'i Black Nadia. Inona foana ity Black Nadia sy Tence Mena isan'andro ity? Nezahana nasitrika azy io ary zaho zandry niezaka nanitrika foana hatramin'izay satria tany misy zandry, ino moa zany fagnohara zay? Tany misy olobe misy zaza, tany misy zaza misy olobe. Nipetraka aminà zaza ahy aho satria ampahafantariko anareo mazava eto public fa zandrin'i Tence Mena lavitra i Black Nadia. I Black Nadia dia artiste anankiray avy any amin'ny faritra atsimo izay nipoitra tao aorianan'i Tence Mena. Ka hoy aho hoe nanome ny avy aminy izy ary isaorako azy nilaza aloha Fa ny tiako ho tsapa nareo mpankafy, misy dikany nahatonga an'i Black Nadia nangina foana hatramin'izay. Pourquoi i Tence Mena androany nilaza fa i Tence Mena foana no nanambara ny mazava aloha? Zaho hitanareo aty ambanivolobe aty mi-tourner. Nitady réseau mihitsy zaho hamaliako an'ity zavatra ty androany satria teny tsy valia zao mamparary kibo. Ka nilaza ianao Tence Mena? Ny avy aminao? Mba ambarako koa ny mpankafy ahy ny avy amiko. Tany olo misy olobe tsy mifamaly zaza fa videko ny sakako androany. Olombelo aho manana fo tahaka anareo. Ary na anareo zao mba miaina amin'ny zavatra toy izany indraindray. Mety misy ny fifamaliana, misy ny tsy fanarahana eo amin'ny fiarahamonina. Tantaraiko hatramin'ny voalohany naha Black Nadia anah ity tantara ity hatramin'ny nahafantaran'i Tence Mena anah hatramin'ny tsy nitiavan'i Tence Mena anah. Eka, ny antsika eto an, tiako ho tsapanareo olona mpanaraka ato. Ny fanomezan-tsiny tompoko tsy dia olana firy satria na ianao mijery ahy io tsy tonga lafatra. Zaho koa mety tsy tonga lafatra. Ka ny tsinitsiny sy ny vava ratsy sy ny zay fanambanimbaniana zay atao anah efa nahazo ahy foana zany hatramizay ka hatramizao. Ny raha tiako ho tsapana Estance Mena. Mihevitra moa tsika roa vavy io fa tsika roa foana ny artiste eto Madagascar malaza? Sa tsy mahay malaza tsika roa vavy raha tsy manao an'izao? Sa tsy mahay malaza Tence Mena raha tsy mikitika an'i Black Nadia? Sa tsy malaza Black Nadia raha tsy hamaly an'i Tence Mena? Tadidio fa androany aho vao hamaly anao. Androany ho aho vao hamaly anao. Artiste maro ary esory anatin'ny lohantsika roa vavy fa tsy tsika roa foana malaza. Mihevi-tena moa tsika roa vavy ty fa tsika roa foana malaza Madagascar. Vandy. Iry Siska, ry vehivavy Sila sy ny tariny, malaza daholo. Ary tsoriko amintsika roa vavy fa zany Siska zany sy ry Sila sy ny tariny zany, ny daty ananany zany ary ny tournée ananany zany, tsy ananantsika roa vavy. Inona foana ny antsika roa vavy ty? A? Nefa ry Sila, ry Siska, ialako tsiny manonona ny anarana rahavavy isany eto, manino tsy miady amin'ny tegna io? Nagnino? Manana ny fahendreny izy. Mametraka anah tsy ho adversaire-ny izy. Mametraka anah ho rahavavy izy. Naninona ary atsika roa? Idirako amin'izay ny étape manaraka ary. I Black Nadia dia anisan'ny ankizy nankafy an'i Tence Mena tamin'izany andro. Nandoa vola mbola 3000 angamba tamin'izany dia 5000 ariary ny soirée. Manenjika Tence Mena à gauche à droite. Nankafy ny anarako voalohany. Hatramin'ny nanaovako clip mipoapoaka. Dia hoy Tence Mena tamin'izany hoe andao hanao chanteuse-ko anao lahy. Raha mahita anao Tence Mena amin'izao mijereva fa vakiko koa gnahy ty androany. Andao hanao Tence Mena hozy izy anao hanao choriste. Mety hitanao angamba za tamin'izany mangamanga feo. Dia hozy izy aho taminao hoe zaho zoky vavy efa manana projet-ko manonkana fa zaho mankafy anao. Fa tsy ho ela zaho dia hamoaka ny hirako. Rehefa namoaka ny hirako aho, ny olona nampihainoako ny hirako voalohany tompoko, olona tao amin'ny membre de famille Tence Mena zaho tsy tonona anarana. Satria fier zaho nanana anazy tamin'izany, raisiko toy ny rahavavy ary namana. Tsy nandondona hatrany ny onja aho. I Onja zany olo baka aminay any zany. Fa noho ny fisian'ny relation tamin'izany fotoana, i Tence Mena nidodomiko varavarana, tany aho andro harivariva am dimy harivariva nanao irako voalohany zany ndesiko tany. Nisy olo raiky namaly tao hoe, za ozy izy franchement Nadia hiteny anao fa tsy mi decourage anao fa hiranao tsy tsy halaza fa hira tambanivolo. Nisy zany zavatra zany. Nalahelo aho sady niondrika fa tsy nataoko nampihemotra. Azonareo? Tsy nataoko nampihemotra zay zavatra zay. Teny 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 namoaka hira i Black Nadia. Vao namoaka hira voalohany fotsiny za efa nisy ny kirafirafy entre ny Black Nadia sy Tence Mena. Gaga zaho. Nanino aho? Ino gn'antony? Sa ve hoe tsy tokony hihira ve za? Tsisy lalàna miteny an'izany tompoko ô! Tsisy! Niezaka ny tsy nikaroka an'izay ao ambadik'izay aho. Niroso ihany tamin'ny fihavanana. Jereko nangatsiatsiaka ny fihavanana. Nihemotra kelikely zaho. Nitohizako le lalan'ny Black Nadia. Ao! Kinanjo rehefa namoaka album Black Nadia, boum! Nirefotry. Nirefotry ilay vehivavy lazaina fa tsy mety tsy halaza fa tambanivolo. Nirefotry. Ny tian'ny ambanivolo, ny tian'ny daholobe. Hum? Nisy izay zavatra izay. Tegny aho, tegny, tegny, tegny. Nandeha niadana tegny. Fa tsy nandeha niadana fa rehefa nipoaka le Black Nadia, poaka ny tournée 7 sur 7. Ary io fialonana io tompoko tsy afaka amintsika olombelo na ianao mijery ahy io aza. Ialako tsiny, tsy ny retraretra fa ny zava-misy eto amin'ny fiainana. no resahako eto androany. Vaky la guerre. Gaga zaho anaty tokantranoko any. Fa ahoana? Ino raha tsy nataoko? Omaly aho nanao vidéo sangisangy zay satria eti-po be hafahafa zay zaho fa zaho eti-po be hafahafa io tsy nitonona agnarana aloha tamin'ny voalohany fa ny olona mahasahy manimbotimbo ahy ao anatin'ny page ny Tansimena. Timbotimbovonareo zaho, opainareo zaho, tsy manino fa zaho dia miasa normal ary mampidi-bola normal. Zaho hitanareo io. Za tsy première Madagascar tsy deuxième fa mba anisan'ny le mba mi-tourner. Ary na ity Tansimena zany mi-tourner samy manana ny hanitra ho azy fa tsy mitovy ny isaky ny tourner-nay roa vavy. Azafady. Tsy mety naravinao Tansimena io zavatra io ary tsy nenao nanitrika an'io zavatra io. Ny asahiko miteny eto hoe tsy hainao nanitrika an'io zavatra io. Iavonavonana ao zaho. Nefa rehefa za mifanena anao tans. Atsangako tagnako, aia moa ankavana zay? Ity. Atsangako ny tagnako ankavana, pehiko ny tratrako. Mandry amin'ny Bradley aho, mandry amin'ny Sandros aho. Fa matsaky mijoro fa marina daholo ny zavatra teneniko eto. Ary misy vavolombelona fa ho lavalava video-ko ty. Misy vavolombelona, mbola tsy maty ry DJ Cool, mbola tsy maty ny retraretra. Pehiko ny tratrako. Zagnahary mahita tansimena e. Zagnahary mahita. Managny raza fiavianao anao, managny razako zaho. Zaho tsisy tromba mipetraka amiko. Fa matoky ny razako aho. Isaky mifankahita antsika reo vavy, masahia anao milaza fa tsy Black Nadia miarahaba anao voalohany indrindra. Na firy mètre na place misy anao, mitsangana zaho mandeha miarahaba anao. Apetrako amin'ny toerana mahazoky anao, anao ray aman-dreny anao. Na ny taonan'ny zanaka antsika sy anao tsy mitovy, fa na lavitra. Hein? Zoky ny anaranao. Aboakanao andray nifinao dia akatonao. Mitsikitsiky kala makivisy miarahaba anao. Miezaka kala makivisy miresaka aminao. Nga anao taitra? Satria tsisy jerevanao anah. Fa zaho nisy nijerevako anao foana hatramizay. Atao ny interview. Tsy maintsy voatonona ny anaranao hoe iza ny vehivavy ankafizinao indrindra eto Madagasikara. Ny anaranao tompoko ô, voavaly voalohany foana. Mandiniha anao Tansy an. Ary za zao vonona ny hiatrika anao. Mandihy anao hoa, mandiniha anao hoa. Samy olobe atsika. Hum? Atao interview Black Nadia. Iza ny artiste tena ankafizinao? Tansy mena. Inona ny zavatra tianao? Zay tansy mena. Tsy anaty sainao zany tansy, tsy anaty jerinao na dia misy tsy fitiavanao an'ala mare loatsy. Hum? Tsisy. Za manao j'adore ny page nao foana. Manao j'adore manome an'io fo kely io anatin'ny Facebook io foana ny page nao. Anao tsary nanome tansy mena. Tsy nihemotra zaho. Tsy nihemotra zaho. Ataovy anaty sainao, ampidiro laliky resako androany ty. Fa tsika hoa samy manana ny razany nipoirantsika fa haravona androany raha tiky. Haraviko androany tiky. 12 tao an nataoko tato foana zay zavatra zay. 12 tao, 22, 2022 vao niteny aho. Hum? 2022 vao niteny. Mbola any ny olona miara-miasa aminao ary miara-monina aminao. Fa Black Nadia dia manantona anao foana. Miala aho bakeo. Miala aho bakeo. Na mamaly anao na tsy mamaly. Mianjonanjo anao Tansimena fa zalahy mahery. Tsy mahery anao matoa manao an'izany e. Malemy. Mahery aho matoa masaky manantona anao miarahaba anao. Tsy haiko izay mbola havalinao bakeo fagnahy ty eto androany ambarako koa. Hum? Ino gn'antony? Sa hoe la nihira anao bakany ka tsisy mahazo mihira sasy afaranao? Sa tamin'ny anao namoaka hira niteny ry viavy sy lahy hoe tsy ilaina mihira anao na niteny ny ny zoky aby hoe tsy ilaina mihira anao? Tsisy an'izany. Samy mamoaka, samy mameno ny antrony azy. Ny fandraisako an'le raha manko de zay. Satria tamin'izaho mbola mpandinao nitiavinao fa rehefa ni black Nadia aho halanao. Hum? Misaia ho anao milaza Amboatavo Itaosy eo tranoko hitanao Dodom andao anao hiresaky face à face atao en direct. Vao malimaly aza tsika nanao somarôho. Tomboko roa toy ny niditra agnaty lozinao niarahaba anao. Dansezinao mijery ahy ohatran'ny mijery tainy. Ohatran'ny mijery tainy dansezinao mijery ahy. Nefa zaho niarahaba anao. Akory zoky e, zandry tsy maintsy miarahaba zoky. Tiako kely ohatran'io ianao dia vita. Haiko anie ianao fa tsy mitady an'izany e. Fa izaho no misosososo foana manome ny avy aty amiko tence mena. Ary tadidio fa hiasa aty tsisy tompony io ary tsisy farany mahay izany. Ny ataoko mahay ireo ireo ray aman-dreny taloha zao fa tsika henany io mihira mikapokapoky fahatany. Tsara manao volo miloko tsika manao sorte fohy kely na magnaraky pose Nicki Minaj ka tsika no farany fagegy. Samy tsisy fagegy tsika roa. Ataovy anaty loha zay. Tsisy fagegy tsika roa. Tamin'ny andron'ny tompoko vavy sy ry tata Rahely regny sy ry sy ry Nini Donia regny no no sy ny mpihira taloha tsy haiko ry bobo ry bodo ry popy zany no atao hoe mpihira fa tsy tsika roa ny hilangalanga eto. Raha zay ny tena problème. Averiko eto ndray amin'ny mpankafy. Zaho tompoko mpiarahaba ny Tence Mena aloha foana fa Tence Mena jamais miarahaba ny Black Nadia. Irahana ny compte fake ambarako eto aho. Zaho tompoko farany mafay tsy holitsy anatin'ny Facebook. Ino compte compte fake nareo. Zaho tsy namaly eh, nangina. Ino mampangina ahy? Vola tsy hiditra poso, contrat tsy misy no mampitomagny an'i Black Nadia fa tsy problème aran'asa na hoe fiarahamonina. Nefa tsy nanambany ahy ny sosososo foana nandray anao hatramizay. Anao manao miray mahay miresaka io ka hambarako eto ny marina androany de hangina aho satria araky ny lazain'ny Facebook hoe ray aman-dreny nareo. Ray aman-dreny tsika neny fa samy nahabe zaza. Mahaiza mipetraka tsara fa matoa zaho tsy nanambara ny ny zavatra marina tato anaty Facebook nangina fa endrena zay mody aviliviliko lalakafa foana ny resaka momba antsika roa vavy. Hiditra am resaka tournée face à face an! Aza miala nareo, midira! Miala tsiny fa tence mena mety calme be teo fa zaho manko olo be fo zay zaho. De avy eo amizay, satria ve enao no tonga aloha nilaza tato am facebook de hoe marina gnanao, tsy forcevako ny olo hino hoe marina gnany black, fa hamaliako anao mintsy anaovako video fa tsy hitady olo hidoka na olo handatsa. Fa ny tiako ho tsapanao hoe mahasahy mamaly anao androany, izaho poriporetinao lahela zay. Poriporetinao lahela zay. Fa mandeha manko zay ny compte fake nareo agny zay. Miditra. Hagnompa sy hitsivalana ny Black Nadia. Rehefa atao ny clip, mangala tahaka avao zaho. Tsy manino. Fa zaho nany zao mi-tourner sans cesse. Hein? Sans cesse. Calme nareo fa hiditra resaky face à face ty. Ary ny eto tsisy mifanambitamby fa samy manana ny antrony ho azy. Hmm. Mbola vela agny DJ Kolo tsy mampiditra anao za amin'ny ex anao an. Fa na za masahy miteny an'i Kolo eto ary fanerako tamin'i Kolo hoe miala tsiny Kolo fa ho tononiko eto ny anaranao amin'ny resaka face à face. Hum? Hiditra amin'ny face à face manko zaho. Fa ny tiako ho tsapan'ny tsirairay fotsiny hoe nisy zany zavatra zany. Tsy tadiavako avocat zany ary tsy tadiavako anareo hindeha hiteny hoe bravo Nadia. Fa opahonareo avao zaho fa tsy raha problème satria zaho opahanareo le matanjaka soa hanao concert zaho anany io bakeo mahazo jala. Ao. Zay aloha ny tadidiko amin'ny ambangovangony iny. Hiditra amin'izay zaho amin'ny face à face. Menoa soa nareo e. Midira nareo fa hiditra amizay am tournée face à face. Igny ndraiky tagnako havana. Nangosan'i Bradley zaho teo e. Nangosan'i Sandros aho teo e. Fa menoa tsara sofinareo. Nareo milaza avao sanandro pa mpagnompagnompa ahy sy ny tariny io. Ny ompanareo tsy avy ato. Ty no avy ato. Ataovy agnaty loha zay, ataovy agnaty saina zay. Face à face. Nisy fotoana za tao an-tranoko tao niteny amin'ny ankizy. Dia misy vavolombelona akaikiko eto fa za tsy tady vavolombelona satria tamin'ny temps mena nanao vidéo teo tsy nisy vavolombelona. Hozy aho mantsy an'ny ankizy anaty groupe. Zaho andeha hamangy an'i Tence Mena rankizy. Fa halako zao zavatra mandalo zao. Hamangy an'i Tansimena aho andeha handondona ny varavarana. Andeha an-tranony any aho. Fa tsy tiako izao zava-misy izao. Fa nahoana no hanao an'izao zahay roa mirahavavy? Azonao? Azonareo? Tonga tan-tranon'i Tansimena tamin'izay. Tamin'izay fotoana izay Tansimena nisy fotoana somary tsy ni-tourner, tsy haiko teo amin'ny iray taona teo raha tsy mandainga za. Nipetra-potsiny tao an-trano tao. Tamin'izay fotoana izay, nisy fotoana kely aho tamin'izay. Tamin'izay aho tamin'izay mbola anatin'le mafana. Hatramin'izao moa zany le Black Nadia dia mbola mafana ary mbola mi-tourner foana, mbola mahavita six sur six. Tsy midoka tena fa miteny zavatra marina aho eto. Tonga tao amin'izay zaho, no ahoana zoky oa, ah ahoana. Hainao tsika vehivavy eh, hypocrite, ratsy fagnahy. Rehefa mifankahita mody magnome nify fa ny anaty fo ao tsy hita. Fa zaho Black Nadia no nandondona ny varavaran'i Tence Mena. Tonga tao an-trano amin'izay zaho, nandeha niresaka nandeha koragna. Hanao face à face. Handao hamorona projet face à face. Tamin'izany ianao Tence Mena hoa tsy ni-tourner. Nisy fotoana anao nangina be zay hatramin'ny hofantrano tsy voaloa. Zafady, hiteny aho eto androany. Niafaran'iny le resaky. Nomeko fotoana anao Tence Mena nanaovako prise sy nanaovako clip na dia hoe feno loatra ny datiko tamin'izany. Tadidiko teninao Tence hoe studio-nao nanaovana an'izay tao an-trano studio kely kely ho aho tsy karaha ny an-dry Flo Juno andoavanay un million d'ariary na 800 mille ariary. Ataoko angamba zay studio zay raha nandova vola 600 mille francs. Na dia natao ny famoronan-kira teo ny fitiavako anao sy fatahorako anao. Ataoko angamba fa hitanareo igny raha fasafasa igny, c'est pas moi. Tsy ohatran'ireny ny gadon'ny Black Nadia. Gadona ny Tence Mena no narahana. Satria zay zavatra tenenin'io madamo io dia arahako foana. Zay raha volagnin'ny Tence Mena arahako foana. Tiako Tence Mena, hajaiko Tence Mena fa tsy tsapanao Tence Mena. Vita ny prise, hiditra amin'ny clip. Henoy tsara Tence fa ambarako raha ty eto androany. Za zandriko volaninao tsy manam-bola e, sahiragna zokinao ato. Ataova clip-tsika, lerany antsika mi-tourner rembourseko anao Black Nadia. Satria anao tamin'izay maigny ny vilagny. Zagnahary mahita, razako mahita, razanao mahita, trombanao mahita fa atao misy tromba zao manko anao. Mahita ny trombanao. Avy amizay, nanaiky zaho. Nanaiky zaho. Mamalia ndraiky anao no fa avy eo fa mbo valiko avao. Mbo velona ho any vavolombelona mbo agnaby ny musicien-ko tamin'izany fotoana zany nitomany amin'ny vola tsy niazo. Nanaiky za Tence Mena ny avy niantoka ny zavatra rehetra tsy nandà zaho. Mifatesa aho androany raha mandainga amason'ity vidéo ty fa miboraka izy zany androany. Tsy gadonako iny fa gadona ny Tence. Satria Tence tamin'izany hajaiko ze zavatra tenenin'i Tence eo foana Black Nadia. Ok zoky, ok zoky. Nanaraka ny gadonanao aho. Iny gadona tsy fatapatako iny. Fa noho ny falazantsika sy anao, za no nalaza tamin'izany. Anao fa nangingina. Itsika sy anao dia anisan'ny tian'ny olo. Ino itiavan'ny olona antsika sy anao? Noho ny rivalité. Excité ny olo te hahita antsika sy anao. Nefa za tsy nire, tsy nipetraka ho rivalinao mihitsy tamin'izany. Mbola velona ao musicien ko Rio. Rio no nitsangana taminao tamin'izay fa henoinareo tsara vidéo ty. Ho posteko bakeo. Mbo velagno a DJ Koly a. Nataony clip hatramin'ny ovivy nisotroanareo tamin'izany mbola volako ny vidin'ny ovivy dia i Zoky Vonjy. Zoky Vonjy anisan'ny nanampy. Toerana nanaovana clip anisan'ny nitanareo tamin'izany fa vola tans. Vola tans. Tadidio ny teny naboakanao hoe za tsisy zandry eh! Mbola maimaigny zokinao ato eh! Tsisy asa volagninao tamin'izany. Ataovy foana projet tsika ty fa lerany antsika mi tourner zandriko. Za mi rembourse ny anao. Za tsy hifampiresaka aminao Tence Mena ary zaho tsy zaho hitanao malahelo. Malahelo jusque amy razako any fa zaho malahelo. Zagnahary misy. Vita raha clip. Nisy lehilahy zay. Anisan'ny olona maventy tsy tononiko eto ny anarany, anisan'ny nanome an'itony moto moto ndraha aby itony, nanampy antsika sy anao. Zoky Vonjy nanampy. Fa ny détail madidiniky resa-bola za namoaka anazy. Vita igny. Resaka antsika reo vavy. Magnino mazio ozy izy tsika reo vavy. Ary enao no nanomboka an'izay hoe magnino mazio. Antsika reo foana no manao organisation ity raha ty fa projet tsika tsy tiantsika ho an'olo sasany ny vola. Ay ve hoa mantsy anazy. Ok ary zoko hoa fa zao hoa mantsy anazy an. Za tsisy le temps hainao baka za volaniko mi tourner foana fa misy olo raiky hampandreketiko miaraka aminareo satria anao zao volaniko misy fotoana mbola mipetrapetraka misy olo raiky avy amiko hisolo tena ahy hi organiser ny zavatra io miaraka aminareo de mifampizara tsika roa eka ozy anao eka ozy anao mbola mbola velona aby hoa musicien-ko tamizany a. Mbola velona musicien-ko an! Fa ty raha ty raha hitarinao de hitariko marina ty fa ho fohaziko aby io. Fohaziko fa marary gnaiko zao tansimena. Zaho tamin'izaho niresaka tansimena teto tsy niteny tsy namoraka problème tsika roa. Fa mbola miteny foana hoe zahay roa anie tsy raha miady fa zao. Omaly aho no nanao video hafahafa zay fa tsy niteny an'io fasafasa io ka. Kay hanao mody niteny aloha momba fasafasa io kay. Fa haiko fa mody hanao tonga aloha anao soa atao marina gnanao. Mety tsy voatery marina gnanahy fa hambarako eto koa gny avy amiko. Satria dia maro ny fianakaviako malahelo manaova anao Nadia video valio raha io. Nangina foana zaho 12 tao zay. Avy eo amizay zaho any amin'ny tournée agny nisy niantso hoe mandeha ny pub-nay Dego Ambilobe de Majunga Dego Ambilobe aby moa izy igny. Taitra zaho niantso zoky e. Fa nga moa tsy tsika sy ndry ndray no hanao an'ity organisation ty de tonga de namaly anao tansimena ha za moa hiambigna anao anao mandeha mi-tourner foana tsisy le tanky e tonga de mody niakatrakatra taminah anao tansimena tonga de niakatrakatra taminah anao tansimena mody nibarevanao aho de hoy aho taminao hoe andray kosa ki tadidinao zay Tadidinao? Ah ndray kosa akia fa maninona manao an'izany? Efa zegny izy edy eh! Zegny eh! Poster jiaby efa mipetaka eh! Tsy haiko. Tsy afaka nihemotra ary tsy afaka nandà satria Black Nadia moa tamin'izany le efa Black Nadia gauche regny, Black Nadia droite regny. Sao de lazaina fa tsy tonga koa Black Nadia amin'ny concert. Midira nareo zay musicien-ko taloha agnatin'ny en direct ato an. Farany amizay za nampivory musicien. Zao ne zavatra misy fa ialako tsiny aminareo rankizy an, tsy maintsy miroso aho sao de simba ny image-ko. Nanao tsika ta Majunga tao Tansimena. Nataonareo organisation an. Nitsipahanao za tam resaka nifagnarahantsika roa. Nitsipahanao za tam resaka nifagnarahantsika roa mbola velogna agny ry Lemoine eh. Lemoine namanao nanao organisation tamin'izany. Guichet fermé Majunga. Mbola nandefasanareo frais zay tama mbola nantofanareo tsara zay ta Majunga. Sa tsy frais foana moa? Frais. Frais moa iny. Nandefasanareo frais za tonga ta Majunga. Ino amizay raha niseho? Ka raha ohatry ny hoe zaho ro Tansimena managerako de za amizay le artiste mipitrapitra kely regny tsisy niraharahin'i Tansimena anah mihitsy. Tsisy raharahan'i Tansimena anah mihitsy. Andeha angala vola amizay za ty. Nandeha tamy chambre. Mbola tratrako ery Tansimena magnisa vola agnatin'ny sobika be izy sy Lemoine. Miala tsiny Lemoine e, fa tsy apodiko eto sasy agnarananao. Mbola nagnisa vola feno sobika. Hum? Nanisa vola feno sobika. Mbola teo foana Tansimena dia niteny ah zay zalahy perte katati katata katata patara patati patata. Volagniko, Tansimena mba efao fotsiny akia le volan'ny musicien ko a, de mbola mandeha foana antsika de agny magnefa azy volagniko. Nomenareo Tansimena tamin'izay ny vola kelikely na nipehevako musicien ko. Ao nipehevako musicien-ko. Nody zahay. Tonga amizay koa ny Ambilobe, tsy maintsy miroso Black Nadia. Niantso an'i DJ Cool, DJ Cool, akory moa fandehan'ny organisation ty? Ehe, andefa frais-nareo zay fa nareo tongava foana e. Eka, lafa Black Nadia miresaka asia resaka fa mahazatra anah io. Fa borako eto avao satria tsoriko aminareo fa nanareo magnambanimbany ahy reo. Za tsy hagnambany anareo mihitsy fa za hono mahafantatry ny valeur-ko sy ny momba ahy. Tena hafa mihitsy ny olona manankarena tampoka eka. Miezaha koa nareo de ho mpanakarena. Fa za miteny anareo fa zaho tsy mpanakarena. Mihinana miaina normal de misakafo normal. Tohizako amizay le resaka face à face. Avy nandefa message tamin'i DJ Koly aho teo niala tsiny, miala tsiny Koly fa misy zavatra ambarako kely androany a. Tsy magnino ozy izy Koly Nadia. Andeha amizay koa zay aty Ambilobe, frais atsasaky ny frais nalefan'i DJ Koly taminay. Pitrapitra le Black Nadia sy ny groupe-ny niroso nandeha Ambilobe. Tonga Ambilobe zahay, miditra anatin'ny radio hanao hanao interview, sahala amin'ny tay ny fijerevan'i Tansimena anah, hiavonavonan'i Tansimena za. Nanegnenako Zagnahary ho nanao ny raha ty fa tsy afaka miverina amin'ity tsony aho. Hum? Nanegnenako Zagnahary hoa. Tao dia mifampilonjilonjy nefa olo andeha hiasa. Atao amin'izay ny fasafasy. Tamin'izany kosa aloha e, mbola za nisafidy ny maro. Mbola za nisafidy ny maro tamin'izany satria tsy mitovy le fomba ataonay miantsehatra. De ohatran'ny hoe lanilany teny zay foana moa za. Rehefa atao ny safidy de ohatran'ny hoe Black Nadia foana no. Za tsy nanao soutien, tsy maninona. Noho ny normal io. Captureo-nareo koa de publieo. De avy amin'izay de vita Ambilobe. Lasa ry Tansimena mianakavy tsy hitanay na aiza na aiza. Niroso nandeha Dego. Eo ry Groupe Black Nadia nipitrapitra teo tsy hany tsy rano. Nihodikodiky eraky ny Ambilobe. Ay moa ry Tansimena, ay moa ry Tansimena. Nanao akory ma tsika ty e. Nanao akory tsika ty sefo. Efa tsy niazo zay le vola t'Ambilobe a. Lasa ry Tansimena niakatra Dego a. Farany. Ha rakizo a mantsy anazy. Mifona aminareo aho milela-paladia. Andao tsika hanaraka farany a Dego. De agny mahita ny tohiny fa ifaiko volanareo fa azafady aza simbatina ny mazoko. Hum? Nanaraka mbaka ny musicien-ko. Nangala tôbily zaho, za nagnefa ny frais-nay sy sakafonay sy ny hôtel-nay jusqu'à Dego. Ao. Jusqu'à Dego. Lafa avy à Dego amizay zahay, niantso satria c'est prévu hoe hanao ny boîte noire zahay. Niantso nanomboka zahay tonga tompoko tsisy nandray téléphone namono téléphone ny groupe Tansimena jiaby jiaby. Hum? Eo zaho. Mandondona anahy ny musicien ko chef a! Zahay tsy hiakatra ary la tsy omenao jalanay. Ao moa zalahy e! Azafady moa. Andraso moa zaho hikaiky an'i Tence aloha fa sao dia mbo ho regleny avao fa mety sahirana izy. Ao! Niantso, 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 tsisy nandray. Lera andehananay andeha hisôma amin'ny boîte noire tonga taminà tao DJ Koly. Hitanareo fahatongavan'i DJ Koly regny ohatran'ny hoe DJ Koly no namorona an'le Black Nadia sy na nanome vola nitsanganan'le Black Nadia. Niditry Koly avy agny. Anao moa hiasa sa tsy hiasa? Ataovy akanjonao zalahy alou anao miasa. Koly hoa, azafady. Hein? Azafady Koly hoa, mba pehevo zalahy le zaza na de vola kely fotsiny fa migrevy musicien ko reo tsy mety hisôma niany ko tsy mahazo vôla. Za tsy mijery zegny volagniny kolo fa avy ary anao tsara tsy avy ary io volanao natoraky kolo tamina vola trois millions de francs natoraky kolo tamina vola trois millions de francs ao tomany zaho nanganohano nitomany aho nantsoko musicien-ko azafady zalahy hoa za tsisy vola tanin'olo aty fa Antananarivo Io 3 millions nomen'i DJ Koly anah ty, andao hiasa tsy ho vita image-ko. Zahay mama ozy ny musicien-ko tsy hiakatrany. Hum? Zahay mama tsy hiakatrany. Fa ndesanao anay baka tany lavitra any hikarama, vady aman-janaka anay mila misakafo. Tomagny zaho bongo maso tsy nandeha am boîte noire. Tsy omeko tsiny Thierry boîte noire raha tsy ni-comprendre anah tamzany satria efa fombanao Tansimena mody manao version aloha otran'io. Fombanao Tansimena manao version aloha otran'io de mody malemilemy anao. Nefa ninananao anah ambadika aty mafy fa zaho tsy mamaly. Mody manao malemy anao mpakafy aho e. Zony feno zany satria marary koa ny fony indraindray. Za Black Nadia mba mamaly anareo, mba manimbotimbo anareo, mba sa zaho mangina eo. Anao nga mihevitra hoe raha tsy ny Black Nadia nijaly tsy raha olo nijaly anjao. Tsy nijaly. Fa zay ny lalana nisafidiko. Ka zay ny ampihinananao taiasy anany. Hano ambavanao agny zay. Miala tsiny fa mety miavaka ny anay sy Tence Mena. Mody nanao nalemilemy Tence Mena teo namaly anareo. Hainy Tence Mena mihinana anareo. Hainy Tence Mena mihinana anareo. Fa midira anareo amin'ny miran'ny Tence Mena raha ny raha vava valin'ny Tence Mena ao fa Tence Mena tsy sakinareo. Nagnino zaho sakinareo? Satria zaho baka atsimo. Miala tsiny a, tsy hoe zaho manavakavaka fokon'olo. Mala azafady fa marary foko. Hum? Nisy vidéo an'i Tence zay tao mamoafady. Nanimbotimbo anareo momba ny valin'igny volagninareo sanandro io. Zaho zao nandrato an'Akaja koa nandranto an'i Aniky fa zanaka milliardaire. Fa zaho tsy namaly anareo mihintsy na nanimbotimbo anareo. Satria safidiko igny de safidiny koa gnazy igny. Ka nagnino izy manimbotimbo anareo tsy sakinareo fa zaho avao ampinaninareo gny taiko sanandro. An? Aoka hazava. Satria hoe ah nareo artiste, artiste ve zahay ka alika anareo? Hum? Contrat-ko anie ato tsy lany. Nareo am Facebook ato avao mitatatata fa contrat-ko tsy lany. Satria zaho tsy raha mialy amin'olo fa misy ny fotoana anginana, misy ny amaliana. Hum? Fa nareo mpagnaraky page-n'io mihitsy ro makorely. Zaho tsy manino anareo no asianareo. Olo manimbotimbo anareo, andrandrainareo. Zaho anie mpanaraka Tence e. I Tence zao masaky milaza hoe ni-bloquer-ko i. Hitanao, zay maha ratsy say anao Tence. Na zaho mahita hoe tsy mahita ny mur-nao sy ny page-nao. Fa zaho tsy namoaka amin'ny public hoe zaho ty ne tompoko ka tsy mahita ny page-nao Tence Mena. Mody manao tonga aloha foana anao. Hum? Mody manao tonga aloha sao atao marina va gety ahinao. Mipetraha neny tsara fa olobe samy olobe tsika roa. Samy olobe tsika roa. Za Black Nadia loatra ro ino natao an'izany foana. Idirako ndraiky resaka Dego. Idirako ndraiky resaka Dego. De nitohy amizay Dego. Concert anay amizay ny ampitson'iny a. Concert anay ny ampitson'iny amle soirée tsy nahatongavako satria tsy nahazo vola zahay. Ozy ny musicien-ko mama, andao tadiavintsika olo reny fa zahay tsy haneky. Aa ze volaniko eto volaniko, mandondona varavarako ze tsy faly amaray. Mandondona varavarako ze tsy faly amaray. Lafa tsy Black Nadia dia mivarotry prip na mandriorio menaky menaky tarehy eran'ny vazatany toy. Fa zaho na zaho Black Nadia tsy raha mahantra. Mbola tsy Black Nadia aho fa nahay nitady vola. Ao. Dia avy eo amizay, tonga amizay ary ny jour J ny hanaovana ny concert ao Dego. Ny tadiavinay amizay reo eraky ny Dego igny. Satria zaho niantoka ny chambre sy ny sakafonay depuis Ambilobe. Depuis Ambilobe. Farany ela ny ela, hita ihany ny tany nisy an'i Tansimena, tao amin'ny tranon'i i Franck PC tao Adego. Tao Adego. Zaho ao mantsy an'ireo musicien-ko ireo tsy handeha ho any. Tsy maintsy ho asan'ny musicien-ko, andao anao aterinay fa alao avao volanay izay. Alao avao volanay izay. Nitsanga zaho nandeha tany lahy. Zaho amin'io tsy olo baka avaratra any mipitrapitra tanin'olo any, hiditry tany hiditry tragnon'olo tsy de mifankazatry, zaho aloha fa nalain'i Franck PC fa ny toetrako zaho Black Nadia manko a tsy de zatra misosososo zay. Tsy zatry misosososo zay zaho. Zahay tamin'izany tsy nampidiry aby. Ohatran'olo mpangataky regny zahay amin'ny vavahadin'ny Franck PC teo mandeha une heure de temps. Mandeha une heure de temps zahay am vavahadin'ny Franck PC teo tamin'izany fotoana tsisy mandray. Nisosososo amizay musicien-ko raika tao Rio zay satria nasiaky biby nitsofoka trano any. Kay Tansimena matory soa miaraka amty valiny ambony ao. Zaho Black Nadia sahala amin'ny mahantra baka Toliara any nandeha handeha hangataka Dego any tamizany. Sahala amin'ny mahantra baka Toliara any hangataka Dego. Matory soa Tansimena ambony ao. Une heure de temps mahery koa zahay nijano anaty trano amin'ny salon amin'ny Franck PC. Tsisy miarahaba zay, tsisy manino, musicien tsy tao kosa aloha ny famille Franck PC tamin'izany a, fa ny groupe Tansimena. Tsisy niarahaba zahay amin'io, tsisy nanino zahay. Io gn'ataon'igny groupe Tansimena manenty anay. Za Black Nadia amin'io le atao olo pa mahantra reny anaty tranon'olo ao. Ao! Naheno amizay musicien-ko soliste-ko zay hoe Tansimena anie ka matoritory ambony ao. Niakatry ilay anak'olo igny fa feno gny fony, nalahelo izy. Niakatry izy ambony ao, jereny Tansimena iny bakao. Miala tsiny fa misy teny ratsy kely naboakan'i Tansimena tsy voasindrin'ny fonay aby aby jusqu'amizao e. Vavolombelo ny musicien-ko tamizany e. Vavolombelo ny musicien-ko tamin'izany e. Miboaka Tansimena azafady bakao miaraka amin'ny volo mirongarogna. Azafady Tansimena hoasan'ny Rio tamin'izay, miala tsiny Rio manogno ny anaranao e. Azafady Tansimena hoisan'ny Rio tamin'izay mba manao akory moa fandehan'ny volanay fa zahay sahira tanin'olo atoy. Miala tsiny ho aho e. Hambarako ny teny naboaky ny vavanao Tansimena tamin'izany dia hozy izy anao hoe voloporoko ve omeko anareo? Miala tsiny ho aho aminareo ato amin'ny réseaux sociaux. Voloporoko ve Tansimena omeko anareo? Teo amin'izay izaho vao niakatra. Tansimena ho aho sao dia efa tsy rariny. Tsisy jereko anareo zalahy hoy izy patati patata wa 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 wa. Mody nedivany zahay amin'izay tsy mahazo an'ilay vola. Nody an-dranomaso zao Black Nadia hagnefa ny musicien nagnefa ny frais sy ny chambre nody a Toliara a Antananarivo ao. Vita amizay teo amizay nisy tsy nifampiresahana nefa taprès taty tompoko Mbola zaho Black Nadia no miarahaba an'i Tansimena satria tsy nampidiriko anaty fo fa vola fitady. Vola fitady tsy nampidiriko tagnaty fo. Mbola agny ny volanay amin'ny Tansimena jusqu'à tsika miteny zao. Projet face à face Black Nadia ny dépense, zoky vonjy nanampy, misy ray aman-dreny tsy tononiko eto nanampy. Hein? Fa Tansimena tamin'izany tapaky tsy nisy jala. Hein? Tsy nisy drala anao tans tamin'igny. Niangavy mafy tamiko. Nefa volopory nafahanao ahy tamin'izay. Volopory ko asanao omeko anareo. Nentiko ampahendrena nivoaka ny musicien-ko dia nandeha zahay noly lahy. Lanao asan'ny musicien-ko mama mbola manao tournée face à face hiala zahay aby aby. Tsy nanao fasafasy sasy aho. Tansimena amin'izay nefa tamin'izany fotoana, i fasafasy no mba nampirehatra ny afo kelin'ny tansimena tamin'izany. Miantso amin'izay ny organisateur, zaho mandà. Ka rehefa mandà zaho, tsisy ny fasafasy. Ia nanao fasafasy aminazy eo? Ia hanao fasafasy aminazy eo? Tsisy. Zaho. Nentim-po amin'izay zaho. Tsy nanaiky fasafasy sasy. Mitohy amin'izay ny tantara. Irahina ny zaza mpandihy sy ny manodidina hirafy an'i Black Nadia. Nefa zaho Black Nadia tsy nampirafy ny mpandihiko amin'ny mpandihy izany. Tsisy idiran'ny ankizy ny adin'olobe. Hum? Irahina ny ankizy mamorona compte fake vao mamoaka clip Black Nadia. Rrr compte fake. Miditra amin'izay koa azy misy azy ireo manisy an'i Black Nadia. Tsy nikivy Black Nadia. Tsy nikivy Black Nadia. Ary mbola nisandratra hatramin'izao. Tsy nikivy zaho. Ka anao nagnazava Madame Tans. Aloavy jalanay lahampela iha, aloavy hatramin'ny ny investissement-ko nanao an'io clip io. Aloavy jalanay lahampela iha. Zay raha volaniko lampela iha, aloavy jalanay madame Tansimena. Zay. Ho anao milaza lany mega mialà tato. Fa zaho tsy raha mitsiky aminareo zaho hitanareo. Zaho tsy raha velominareo. Anareo tsy mpankafy anah anie mivavavava aminah, zaho tsy velominareo. Mialà tato. Fa misy fotoana itenenana. Misy fotoana itenenana. Fihatsaravelatsihy avao fiaigna ty isan'andro. Nga anao mandoa ny écolage-n'i Sandros? Anao miantoka ny brady? Hilelalelanao amiko isan'andro. Hum? Zay zany ny baka amin'ny Black Nadia. De hitanareo tompoko mahatonga anah tsy mahasaky mamoaka clip isan'andro ohatran'ny ataon'i Tansimena isan'andro isaky telo herinandro roa herinandro io. Tsy mahasaky lahy e. Tsy no atao hoe fialonako koa ka la mamoaky zao koa i la mamoaky koa Black Nadia. Mihemotsy zaho fa la ny hira agnamiko ao amangony amy gony. Ary ze aboako koa tiba. Tube. Satria hoentiko ampisainana fa tsy entiko andeha helognan'olo. Za anie tezitra e. Tsy ferana izy na hiteny moramora. Tsy mody hiteny moramora i. Marina ty azy. Alany soa fonareo reo. Fa zaho nampijaliany mitatata teto. Hum? Tsy masaky mamoaka clip isan'andro. La vola anaovana clip samy manana anie. Fa la vao mamoaka koa black zay. Ah nahita ny Tansimena namoaka koa de namoaka koa black Nadia. Ah mangala-tahaka ny zavatra ataony. Ino loatra moa paozinao io? Paozinao anie samy vidina amin'ny bazary egny mama. Paozinao samy vidina bazary egny anao miteny hoe mangala-tahaka foana zaho. Hum? Manaova anao paozin'ny mpanao hira gasy regny ara. Regny ny paozy gasy regny. Zaho no adradradradrainareo, ambanimbaninareo sanandro fa mangala-tahaky. Hum? Anareo tsy kivy, tsy ketsaky. Mahita ahy misonitra avao amin'ny asako ty amin'ny raha ataonareo ahy sanandro io. Hum? Ino koa gnanohizako amizay? Zaho tsy vita eto tansy. Zaho tsy vita azafady fa hamorako gnamiko amizay zaho. Fa mba mipetraha tsara amizay tsika rô vavy fa tsy tsika avao gn'artiste ho dradradradraina. Hum? Fa la ampela aloavo dralanay. Fa lafa tsy alohanao gnanay, mbo zahay avao ne eto, mbo zahay avao toa. Ka samy manana ny hanitry ho azy io. Elao agnaty jerinao zao tsy fitiavanao anah zao. Maty aho vao tsisy ny Black Nadia. Maty. Aborako eto an'ity, tsy miala eto raha tsy maivana foko. Makafy zay tsy makafy, zay tsy makafy tsy makafy, je m'en fous. Je m'en fous. Fa fiaignan'ity misy lalànan'ity. Fomba-piainana io. Ka ampahafantariko anareo ny lalànan'ny fiaignana zao ary hoe ito ny olo ampinananay ta isan'andro igny fa mamaly. Iny le tena sakinareo kizakizahy la ataonareo la maty la maty nefa zaho tsy maty aho eto fa mbo eto avao. Zaho tsy arian'ny longoko reo. Manandongo aho hitanareo fa tsy raha vonga tay. Misy longo. Managny razako aho. Ohatranareo misy ny razanareo. Managny razako aho. Managny nipoirako aho. Fa tsy manatromba. Za sisy tromba. Za aky tsy safotra zany a. Io anareo avao vava tiky io. Anareo avao vava tiky io. Samy manana an'io. Inona koa moa zany ny tantara nitohy tamin'izany? Inona daholo ny tantara nisy tamin'izany? Ary tena isaorako an'Andriamanitra raha hoe niboaka ny raha ty androany fa na zaho hitanareo egny io re olo milonilony avao ny foko milonilony avao hoe mby avao gn'anay sy madamo ty mba hirava nagnino ry viavy sy lahy tsy miady amy tegna nagnino rahavavy aby io tsisy problème amy tegna zahay reo vavy avao zahay reo vavy avao Dikan'izay, tadidio fa mitovy tsika roa, alao agnaty jerinao, mitovy tsika roa. Fa na tsika mitovy io misy ny raha tsy mampitovy, ny mainty tsy ho mena mihitsy ary ny mena tsy ho mainty mihitsy. Zaho tsisy tension neny a. Zaho tsisy tension. Oui ki aina razy. Ah nabokako eky izy ty androany e. Nabokako. Tegna moa lay la am fiaigna ty mangina hararaotin'olo. Hararaotin'olo. Ino raha tsy ataonareo anah ato? Ino? Ino? Compte fake io, ino? Vao milatsaka ny clip ny Black Nadia de ho compte fake, compte fake baka roa. Ka ny zavatra zay noteneniko teto rehetra tompoko, raha mila fanazavana de mandondona varavarana Etaosy egny, Amboatavy aho mipetraky. Fa zay ny avy amiko Black Nadia. Zay izy tence mena manomboka androany. Embenao iarahaba anao na zaho tsy valianao o, zaho tsy arahaba anao sasy. Zaho tsy arahaba anao sasy. Ampy zay. Ampy zay ho aho e. Maloto saina Black Nadia mpiatsara velatsihy. Firy million dikan'izao mpiatsara velatsihy zao sa firy milliard hahasako loha io? Hum? Firy million zao? Firy million zany io? Million ny manahira amin'ny fiaigna ty hamelomana ny zanategnareo fa tsy ny vavavava fahataninareo amin'ny Facebook ato. Na hainao na tsy hainao ny marina dia fa izy zay. Ho anao mpankafy Tence Mena, tohizo ny fitiavanao anazy fa za koa tsy mijery anao. Anao mpankafy ahy, nareo tia ahy za koa tia anareo. Samy ho tahiny aby lahy dia samy hananjahy aby. Zay. Ampy zay. Oh nareo artiste tsy mahazo mamaly. Oh nareo artiste. Oh nareo artiste. Marary an'io zalahy. Marary raha ataonareo io. Tena marary ho aho za miteny anareo. Nefa tsy iza ny fototr'izao rehetra rehetra zao fa compte fake de mandrirotra amizay ry mpialona sy ny tsy tia. De faly ery ianao anaty tokantranonao ao manaratsy anah. Ny hasoan'ny fiainanao ataovy fa zaho haratsianao anie ka tsy raha miady aminao. Tence mena ve ny ankafizinao de za ny adivanao? Tsy lo tsy mety zany. Ankafizo ny olo ankafizinao. Fa za aza atao an'io. Samy reny ny voix-tsika. Na ianao manao teny ratsy anah io, reny ny voix-tsika. Ary za mino fa vehivavy foana io. Fa tsoriko aminareo fa ny lehilahinareo aby mi-contre anah io de tara amiko aby. Nareo mi-contre anah aby io. Za tsy hoe za ny farany tsara. Fa zahay mangina. Castia Bemarivo, coucou ma chérie. Castia Bemarivo. Hitodika aminao aho satria hitako nandalo anao. Masahy milaza eto ve anao fa ninoninona teny nataonao anah Castia? Efa namaly anao ve zaho Castia? Mba ambarà edy azafady Castia a. Mikoragna tsara am Castia ny ataoko. Nefa misy moment Castia manisa anah fa haiko ndraiky fa i Castia de olo public. Ary na tsy olo public Castia tsy voatery ho valiana aby ny zavatra rehetra. Ao! Tsy voatery ho valiana. Fa za tsary namaly an'i Castia. Mikoragna tsara zahay. Ho avy za eh! Ho avy à la France za Castia eh! Za ho andry aminao agny eh! Zany gny zavatra ataoko. Fa tsy namaly. Ataoko angamba fa nahitansimena zany efa nisy fotoana nifamaliana tamin'i Castia. Fa za tsy mamaly. Za tsy mamaly. Arakaraka ny tsy amaliako, zay ny zavatra iainanay ato tompoko. Ny ainako moa zany e. Maro anie artiste io fa tsy hitako miaina amin'ny zavatra mitovy amin'ny ainako fa zaho no tena miaina an'izay zavatra zay. Asa hoe nagnino loatsy. Ka eka maro nareo miteny hoe alamino Nadia. Fandaminana farany anie ty ataoko namoaka ny ato anaty foko ty e. Ni-vide sac za hitanareo io. Ni-videko satria folo taona mahery zaho an miaina an'izay zavatra zay foana. Folo taona mahery. Mitempotempo avao lafa hifankahita amin'ny tansy. De miarahaba avao mpaka an'izaho. Miarahaba. Miarahaba. Io gn'ataony de zay. Hum hum io gn'ataony tany la farabako. Zay izy io. Katsaharo re re olona. Atsaharo. Ozy izy zay ampanjakao ny fitiavana. Vandivandy fahatany ianao. Za tsy tianao. Za tsy tianao. Tiako ho tsapanareo fa tsy mila abonné. Ataoko ino un million zao, un million abonné zao fa hivadika million d'ariary sa un milliard. Tsy fitadiavana abonné ny zavatra misy eto. Fa isaorako an'ny Tompo aho fa niboaky ny marina. Mody niteny ianao tansy androany, namaly zaho. Fa laha tsy niteny ianao anao zaho tsy raha namaly fa nikoboniko tato ndesiko maty avao raha jiaby nandalo regny. Fa anao mody nilaza fa mody malemy zao anao amin'io video tsy haiko na lamba masera nanaovanao na lamba na musulmane na lamba ino de igny anao anao malemy zao anao nanazava nefa anao no tena mpampofaka ny public-nao manome taimbava anatin'ny compte-nao amin'ny page-nao ao. Za tsy ni-bloquer anao Tansy a. Tsy mba magnontany eky anao. Tsy mba magnontany vao mamoaka. Zaho tsy mila buzz re olona. Buzz zao ve azahoanay drala? Ny azahoanay drala tournée. Tournée no azahoanay drala fa tsy buzz. Eka, marina ny anao Domby Mondele tsy haiko ino. Aza mankafy anay intsony fa zahay roa avao te ho tompon'i Madagascar aty. Aza mankafy intsony. Tsy tsisy manenjika anareo amin'izany. Ze tianareo ataovy. Aza mankafy anah intsony manomboka rapitso. De mijano mpihira aho lafa tsisy mpankafy sasy. Anaovako fond koa ze kely azoko zay anaovako fond. Lany vola 100 millions izy hono. Aia jalanao 100 millions tamin'ny fotoana zany io. Anao raha niangavy mafy anakahy hoe aloavy tseky projet ty. Hum? Aia o? Aia? 100 millions tsy naloanao aminay musicien sy ny groupe Black Nadia zao 100 millions dradradradrainao zao. Hein? 100 millions nao bakay tamin'izany. Vavanao mihitsy no niera tamiko niangavy tamiko hoe ataovy Nadia fa aloako rehefa mandeha tournée tsika. Hum? Zaho avao hataonareo hatsororoky manao an'izao isan'andro. Tsy megnatry nareo mahita anah mi-tourner be isan'andro. Tsy megnatry. Nareo manao malay ahy. Madagascar aby toy feno an'i Black Nadia. Za nga une semaine vao mi-tourner. Manao 6 sur 7 aho hitanareo. Mandà avao gn'ataoko. Lafa tsy malaza koa aho fa nisy vola nangoniko aho hanaovako projet. Tsy haiko nanao épicerie na hanao ino. Ary tsy tsy Black Nadia na ha Black Nadia fa za zany zaza zaza 15 ans fa nahay nitady vola. Zaza 15 ans aho fa nana million. Nanao dalaly. Nitady drala. 100 millions nao aho 100 millions nao. Tena mafy anio, tena mafy raha iainanay io. Manao misy azy madamo io. Aza miady amiko fa mihira ao avao tsika roa miady, amy contrat ao avao tsika miady. Isaogna anao de isaogna anahy. Zay moa ilegnanao ahy io. Ataoko ino hirahiranao jeune jeune fataninao reo. Za tsy raha manao gadona ohatran'io. K'inona ny lazainareo fa mangalatahaka aho. Ka manomboka androany zaho androany anao ary zazy hino labiera hanao fety fa niala raha narary amiko zay niala manao rozazy aho androany Isaorako an'i Tompo bevata misy farany ny zava-drehetra misy farany ny zava-drehetra Anao moa anao boaka andafy agny mihevitsy ka la hira Madagascar eto hanao raika avao halaza ka zahay gny ampijalianao. Tsisy an'izany. Tsy hitanao ry viavy sy lahy sy ny tariny egny fa 20 tao mbo malaza avao. Magnino tsy adivanao? Tsisy tompony io laza io, mandalo io. Mandalo io. Ary na za zany tsy tsy miteny hoe za malaza, zao tsy raha malaza zao. Malaza ry Siska ry Sylla, dix ataoko angamba hoe dix sur dix ny contrat an'izany fa tsy manao fihetsika ohatran'ny antsika ty. Lasa zaho kely manao perruque ty na kely mba milamlamody ty koa. Ka zay izy a. Misahia nareo midira amizay am page ko hiteniteny ahy. Sahia amizay an. Ampy zay e. Na ho mpihira aho na tsy ho mpihira sasy e. Ampy zay. Na hitady ny marina na tsy tena marina, je m'en fous fa zay gn'anahy androany. Za olo tsy mahay mihatsara velatsihy fa rehefa mamoaka tena mamoaky. Zaho tsy mila an'igny sasy. Manahaky zaho tsy nilany agnatin'ny firipolo tao zay. Naboraka gn'anahy androany. Anao mihevitra anao farany farany tay be Madagascar eto va? Anao tsy tsika roa mihitsy ny tay be eto fa maro. Hmm. Anao ny farany te ahihitsy, farany te ho kanto fa zaho sagnagna. De sagnagna homantaiko zany aho miarahaba anao avao sanandro misolela milelaka anao sanandro. Eo anao mody nanao masera nanao lamba fotsy fanganao ny marina. Mestry. Za nefa niteny tamaly. Mitsanga anao mitsanga aho, milefitra anao milefitra fa hamaly amizay aho. Fa tsy ambanimbaniry sasy ny razako. Eh hanao rozazy aho androany. Afaka aho ananjy ohatra ny olona nigadra anatin'ny 11 tao za hitanareo. Ty ah, pardon. Merci beaucoup Natalia. Bon. Uh, isaorana bevata nareo nanaraka ny videoko. Misaotra betsaka. Ho anareo tsy tia, apodiko. Tsy forceko hitia anah nareo. Fa manajà tena. Manajà tena koa manahaka anay manaja anareo. Anareo ne raha karohinay azonay. Tadidio fa artiste zahay hitanareo io, maro raha hainay fa tsy manao an'izany zahay. Anareo miteny, anareo tokony hananantr'olona ohatrohatran'izao. Mety ho marina, fa raha tsindrominareo san'andro ve ny fonay tsy harary? Tsy harary zay zavatra zay. Ary ny tena mampalahelo anakah hoa, tena mampalahelo anakay, izaho le tsy mpanisisy anareo tiky no sakinareo manisinisy ahy. Zaho tsy raha makorely, zaho tsy makorely. Fa isaorako anao magnaratsy ahy araka ny teny zay hoe ny vato toranao anahy nahavitako tragno vato. Fa gnanahy be bevata. Fiaigna ty zalahy manahira sarotry. Maro ny raha manahira ambony tany eto. Fitiavanao anahy io fa mitady aretim-po anao. Mitady aretim-po anao. Fa zaho ratsinao, ompainao, ataonao ino? Tourne sanandro, tourne sanandro. Misy madamo atao hoe sahala zay. Hitako commentaire anao teo sahala. Mitovy tany fiaviana tsika sy anao a. Ao amin'ny sud est ao. Zaho tsy hamaly sahala fa ny razana ny hamaly. Fa nenana anao aho malimaly a. Mavomavo nahitako anao fa tsy mamiratra. Heveriko nampamiratra anao ny avance ny sambava 210 millions nampidiranao anah tamin'ny gendarme. Mbola nalainao koa ny 15 millions kely mody nataonao avance ko. Za tsy hiteny dossier nao sahala eh fa Zagnahary mamaly. Za tsy hiteny dossier nao. Nisolokinao zaho resaka avance na sambava sahala sakinao nanimbotimbo anah eto androany milaza fa tia vola zaho nihaniko ny volanao ah rô sahala sy mataotra razana niavianao anao raha mbola za ny ray tanindrazana aminao raha mbola iny ny lalabe andehanasika mody rô de sambosara ho tahin'Andriamanitra ah satria sy mitovy isika roa amizao Zay ny zavatra hitako sy tsapako. Hitako commentaire anao tao sahala sahala actrice mpanao film. Oh neny, zany solokinao koa neny nataonao an'igny. Avance-ko mandeha 210 millions ny sambava neny. Mody ny foteranao zaho. Za nataonao an'igny sahala. Samy ho tahin'ny razana sika. Ho tahin'ny razana sika sahala. Ataovy agnaty saina sy fo sy fagnahinao zao valiteniko zao. Ampahendrena. Samy ho tahin'ny razana sika. Irariako anao mba hamiratry fa sy mavomavo akory nahitavako anao fakomaly. Na nijery maso anah sahala sy ny sakinao. Amy Facebook ianao sahara milaza fa laniko e volanao. Mahita ny razana sahala. Mahita ny razana ho aho. Za tsy teny olo maro satria ty fiaignana ty mivadibadiky. Maro ny namako de tena hoe mifanampy aminah. Mifanampy zahay. Manome Nadia, manome ny namako. Mandalo sedra za, misy ny namako manampy anah. Fiainana natao nisy sedra. Fa tsisy iray amin'ireo namako ireo mba niteny tato hoe ohatr'izao Nadia. Ino ny antony? Le fiaraha-monina hitan'ny namako hoe aa. Milamina ny anay sy ry Black Nadia. Maro mihitsy ny namako ato. Mifameno ary mifanampy amiko. Fa anao sahala. Malahelo za miteny aminao. Maro olo mahafantatra dossier nao sahala fa mangina anao. Mangina anao sahala. Ary ny agnaranao rery no teneniko eto satria ny mampalahelo anahy dia zao. Anao aloha mety tsy havanao aho fa samy zanaka sud est asika. Dia anao ve? Hum? Anao ve sahala? Maro ny dossier momba hoa, maro ny dossier. Ahidiko ty. Zay ny zava-dehibe. Zay no izy ka. Misaotra anareo nanaraka. Afaka mitia anah zay tia anah manomboka androany. Afaka tsy mitia anah. Mbola ato amiko ato daholo sahala ny discussion tsika. Discussion a. Tamin'ny resaka avance ny sambava. Ato hoa de mangina amizay neny azafady a. Hafa ny taloha, maro raha niaignako zay e. Mafy raha niaignako zay e, fa mangina amizay nareo. Zay. Nomako rano farany. Na spectacle ary efa avy eo aty mitsinjo namakia. Tongava maro atsika. Ary spectacle koa ne de hipoka foana de gaga njaho. Hipoky. Nefa ngombandry rafosy mahala. Ah. De zaho zao koa segny mamosavy amizah. Tanàna idirako hipoky. Miditry ry ry ravosira malama mahalahala. Vosaviko zao sera. Hivadika mezaka anay heky aho. Vosaviko zao sera. Hmm? Vosaviko zao da vosaviko. Bakôry raha kona anzany io. Zany tsy raha misy tromba. Da tsisy tromba. Izay izy io. Namaly amin'izay aho ka. Mamaly amin'izay. Hangina amin'izay aho. Hangina amin'izay aho ry hava-malala dia tohizo avao ny fagnompana anah. Tohizo avao ny fitiavana anah. Fa ny mpankafy rô da mankafy vao jusqu'amin'izao da mbô feno avao ny sehatry. Guichet. Fermé guichet ka. Aiza aloha mazava Magnino? Eka. Tiky ataovy eto. Oh, zign'olona e, ah, mitady buzz, sy raha mila buzz la. Tsy haiko ny anarany amin'ny Facebook fa tamin'izay sy izy tamin'izany nifandritarita tamin'izany zavatra zany a, tsy namaly an'i Sahala mihitsy za. Ne, nefa avance ko amin'io ny adivana. Mbola ao amiko daholo ny discussion-nay mirahavavy. De mandray rahavavy échec tegna amin'io da hagnano organisation ny échec ny rahavavy tegna. De nagneky tegna sa. Eh, da nagneky ka. Contrat efa mandeha saiko agname 300 millions mahery. Angala daty zany ny madamo amin'ny daty saiky folo mahery. Fa marine avao tompoke concert andeha Sambava mbola tsy hitany potra organisateur. Nomeny sahala amizay ny avance ny 15 millions amin'ny avance 150 millions mahery. Ahoana ity wa? Kaiky za koa ny toriny rehefa avy eo. Nomeko agny ese 15 millions. Misy ese taminahy tao de nomeko. Tsy efa lany ese lany 15 millions. Fa lany zay sahala. Lany ny 15 millions. Fa ny volabeko tsy lany. Ny volabe zay sy nomenareo anahy tamin'ny contrat-ko mbola miasa foana za hatramin'izay. Ohatran'ny hira zay ne zay sahala zay tsy haiko na manao contrat izy zay. Maro anie hoa zalahy ny zavatra iaignako e. Avelaonareo za hiteny. Tena mba avelaonareo za hiteny. De opao ndray koa rehefa avy eo rehefa tapitra ty vidéo ty. Ompaonareo koa rehefa avy eo. Ompao. Ny raha tiako zakaina se a. Anareo malaina anahy to. Ino se raha ilainanareo anahy io? Mba valionareo aho. Ino raha ilavana ilainana anahy toa? Jasmina Warda. Fuck you girl. Ka za manko gaga be nahita ny raha nasaky koa anie izy tena nasaky anie izy jereko ny olona rehetrarehetra zay nitimbotimbo anahy de nivakiko avao fa avy taminazy tena mba mahasaky hoa i sipa ty mafy izy a za lay malemy e za sy mahavany lay za lay sy mahavany e andeha hanao sipa procureur raiky koa da commissaire koa Tsy dia zatry milalao an'io loatra ny aho ty hoe ah andeha hitory an'i Rayano ô, hitory an'i Rayano ô. Tsy zatra an'izany aho zalahy. Miambina koa mbaka ny chauffeur anay. Za ty ne re olo niala any amin'ny folo kilomètre agny nan- nitadiavana réseau. Meganareo mbola tsy lany. Zany sahala e, mitady anao ny eran'ny tany aman-danitra. Tsy mbola hamaly anah koa anao rehefa avy eo sa zandriko? Mamalia neny, ataovy izay mahafinaritra fonao. Tsy magnahy fa tsy namaly anao aho tamin'izany. Tsy namaly anao aho tamin'izany. Tena tsy namaly anao. Za kosa angamba dia tena mety za angamba ny maimbo hoditra indrindra. Nefa rehefa atao ny contrat dia za ny mangitry hoditra. Arrosage eto de tena marina anie zalahy tena hanao arrosage vatany aho androany dangosako anie bako anio. Ela ny zalahy nijaliako zay. Le hira vaovao. Ha! Tsy efa milatsaka ao ve le clip e? Mety efa amin'ny efatra honko. Eo amin'ny efatra sy sasany. Wifi ny anareo, ay ve kineny a. Mirary soa anareo vehivavy rehetra a. Mba hita mitady. Elao ny fomba ratsy zalahy fa mitadiava vola de mameloma tegna. Mameloma tegna. Aza variagna hifankaratsy. Zay ny raha hita-po aminahy rahavavy e. Sy Dora anao na i maman'i lera. Zay ny iray tampo aminahy zay. Anao zany ndre da sy mitady anahy sy ilaiko ary za mihintsy ny hanasa tagnana manomboka androany. Ampy zay. Ampy zay. Iavognavogna ataonao anahy io. Tohizo fa za sy arahaba anao sasy. Aza aza taitaitra koa hoe igny andeha hihazakazaka. Za manko de tena mihazakazaka mihitsy rehefa mahita anazy eo andeha hiarahaba. Mihazakazaky. Mihazakazaky aho. Zoky e! Kaiky sagnagna aho mihazakazaky miarahaba anao. Sagnagna. Jerevinareo zalahy clips. Betsaka sahala ataon'olo recherche marobe. Izany ankizy. Miala aho manomboka androany. Alamino sainao fa tsisy Black Nadia hihazakazaka hiarahaba anao koa. Ataovy ohatran'ny tsy fitiavanao anahy aho, fitiavanao alika angambany sy fitiavanao anahy dia tohizo rahavavy. Tohizo fa za tsy hagnadala anao koa. Le Marie, ia manao? Tsy efa niteny anao aho hoe tsy ilaiko teniteneninareo. Tsy raha misy meniteninareo anie eto fa mamoaka ny am-pony. Zaho nefa mbo tsy te hiala. Kely sisa zao de maivana. Fa mbola mety miandry anareo vao hamoaka anazy. Hiala amizay za re olona. Hamoaka an'le clip amizay zahay zao. De zay teneninareo ao tsy problème fa fa mahazatra. Hamoaka an'le clip zahay zao. Tsy haiko na nisy raha nalaiko tahaka koa tagnaty clip tao zay. Nefa de lamba fahatanitany mirebareba no nanaovako fa tsy sexy Nicki Minaj. Tsy nampoizinao, mialà tato akia neny a. Samy mandeha samy mitady, zay ny marina. Inona ny idiranao amin'izany Figaro? Où est le problème? Za ki tsy olona fa biby a, tsy zay moa ataonareo anah igny, tsisy fotony, tsisy ilavana anah. Nefa za ilany vadinao. Ok. Miandry ny live-ny sahala dia aboakako eto le dossier rehetrarehetra sahala. Mbola nataoko photocopie ao an-trano ao daholo le izy. Ataoko photocopie. Petraha tsara aloha ny. Tsara koa ny place misy antsika aty. Aia valay sahala zao mavoy koa le sahala. Facebook ty anie tena grave, tena grave. Zaran'ireo ary mahita buzz. Aza marary fo hoe za ataon'olo an'izany. Ny tanjona an'le Black Nadia dia ny hisandratra avo heny foana amin'ny mozika. Anankiray ankafianao. Tsy forcena. Hilatsaka eo amin'izay le hiranay rehefa avy eo a. Ho avy eo le hiranay sy tsiry de mankafiza finaritra. De ho antsika any Paris, Europe, ho avy zaho. Ho avy zaho de ampitiavana be. Nahatongavako. De hanome ny soa sy mahafinaritra avy aty amiko. Black Nadia au grand complet. Au grand complet. Miaraka amin'ny mpitendry. Zay no tsy nandehanako tany andafy foana hatramin'izay fa za tsy de mahay mandeha irery fa miaraka amin'ny élément-ko foana. Efa hiala za io a, efa manomboka miketraketraka za hitanareo malemy io fa teo aho mbola feno be ny foko. Efa hiala za sady le rano lany. Rano lany. Mm, soa anjara be anjara. Za hitanao io mademoiselle, tsy haiko na mademoiselle anao na madame, tsy mba manana namana zany. Par hasard anao mahita hoe ao an-tranon'i Black Nadia mirevy. Tsy manana namana za. Maro ny artiste namana mahafantatra an'izany ary mahatsapa an'izany. Ialako lavitra ny namana, manome fitiavana dia ataoko, rehefa mamangy izy dia manome fitiavana aho. Fa hirevy isan'andro aho, hiaraka hifoka rongony aho, tsy dia manao an'izay loatra za. Izy io anie zalahy Mahagaga antsika olombelo fa ny lafy ny lafy tsara indraindray no tsy tian'ny olombelo fa ny lafy ratsy no andrandraina. Fa za hitanareo dia olo miaina normaly. Reny normaly. Nisy manko niteny omaly hoe ah anao malala baraka ino ino ino. Niteny tsotra za hoe milamina ny trano. Milamina fa zay ny fomba itezako an'i Sandro sy sy Bradley. Tsy misy olona amam-polony isan'andro amiko andeha hirevy, tsisy an'izany ao. Isaka fety, fety, tena hoe fety, vao mba misy an'izany ao an-tokantranon'i Black Nadia, fa tsy revy isan'andro. Za tsy zatra midradradradra ny olona miaraka amiko amin'ny Facebook. Matoa za zay mba mba mi-publier, reo zay no mamorcer anah fa lazain-dry zareo hoe maro sipa hono aho de tsy maintsy publier-ko reo. Fa zaho tsy midradradradra an'io zany aho. Zany aby ny zavatra ataoko. Fa mbola ratsy foana za. Par hasard anie re olona nahitavanareo io Black Nadia miaraka amin'ny sary amin'ny sipany na ny vadiny. Par hasard hoa tena hoe forcena be za zay, tena forcena be. Izao ka za hitanareo milamina, mandamina. Aza miasa loha ny fiainako tsony. Na nareo milaza tsy tianay anie vao mandeha ny irako dia mitsangana nareo mandihy. Velonana ve sa inona? Farine li maman blende ato tsika fa misy vaovao mafana koa ao ambadiky député mikoty valin'olo zao. Kay, hitanareo zay? Zay le Facebook zay. Fiainana ato anie ka fiainan'ny Sodoma sy Gomora. Fiaigna devoly ny ato anatin'ny FB, fiaigna devoly. Ny ankiziko, za aky tsy manambady a. Tsy mahavita eky aloha za. Mamelona an'ireo zanako ireo zao ny ataoko. Miambigna anah nareo sirama eka ma chérie ho avy. Tsy maintsy avy any foana. Mbola mety aloha le Black Nadia hatreto fa rehefa tsy mety de manao retraite an-tragno ao. Voilà, io zao misy olona mahay anah marina. Sambako ozy nahita video an'i Black Nadia ka masiaka karaha tiky. Feno marina fonao. Afaka eky izy zay. Afaka ilay izy zay e. Tena afaka e. Asiako labiera glacée rehefa avy eo. Hanao arrosage zaho. Bon, hanao veloma amizay za a. Ty vidéo-ko ty tsy maintsy fafako satria lasa misongona amle clip-nay hivoaka rehefa avy eo. Manjary ho variana hijery an'ity nareo au lieu de hijery an'le clip-nay vaovao. Sao de hisy koa hiteny eh, mavozo anao tsy ni-publier an'igny eh, mazava raha jiaby teo zay. Tady vola amizay zao fa tsy kabary niady ndraiky ino sasy. Tsy maintsy fa tsy tsy posteko ty a, ampodiko ndraiky a. Tsy posteko ty satria andatsaka clip zahay zao. Ho anao izay naharaka, naharaka, izay tsy naharaka, tsy naharaka. Zay. Manjary variana mijery an'ity vidéo-ko ity daholo ny olona dia lasa tsisy vue ny ny clip-nay sy zandry kely. Lasa tsisy vue. Mbola ho hita eo koa raha fa ampy zay ny anah. Afaka telo taona koa na dimy taona raha mbola misy koa angamba ny manadala anah. Za zao naharitra folo taona vao mba niteny. Ka raha misy koa zany mbola hamorona zavatra ankoatran'izao rehefa avy eo, tadidionao neny fa après dix ans koa angamba aho vao hamaly anao satria fitadiavana indray zao no ampirahana satria déjà zany zao zaho tena afaka gadra. Afaka gadra nangeja anah za zao satria mazava amizay momba ana instance mena amizao. Afaka gadra namatotra anah za. De zay no izy fa mankasitraka feno antsika rehetra rehetra. Samy ho tahiana amin'ny fiainana. De mirary soa hatrany hatrany. De mahitava mitady. Veloma tompoko. Hivoaka ny clip rehefa avy eo de Mankafiza finaritra. Bye bye.